fa ny miravatsika rehetrarehetra ialana tsiny ihany amin'ny fahatarana. Anantsika dia resaka ny resaka malaza moa zany nga Korotamby. Tsara ho fantatritsika fa tetany nametrahana zany anarana hoe Korotamby zany a. Ary resaka ihany koa tsika momba ny fifidianana tamin'ny fifidianana momba ny mairie Antananarivo nga raha izay ny ilazana azy. Ny fifidianana nanomboako azy satria iny angamba no azo lazaina hoe lehibe kokoa sy azo lazaina hoe tsara resahana mialoha alohan'ny resahana sy developena n'ity resaka Korotamby ity. Efa nilaza tany amin'ny volana vitsivitsy zay a. Efa nilaza tany amin'ny fananikona avoaka mihitsy fakomaly izy iny tamin'ny larobia hoe efa tany amin'ny taona 2020 sy 2021 no ningavy ny mpanohatra hoe manangana mouvement tsara. Ary nahitsiko mihitsy tamin'izay hoe tsara le izy satria le tsara sans a dia avy amin'ny resaka fanjakana na fahefa-panjakana dictatoriale despotika rosianina tamin'izany andro. Ka zay mahatonga le izy tsara tout sauf Andry Rajoelina zany hoe tena mipetraka mihitsy le ra. Ningava tamin'izay fotoan'izay hoe mba tokony mandefitra Andriamatoa Marc Ravalomanana dia mitady leader anankiray hifanarahana, hifampitovizana ary hifanapahana samy mpanohatra ary hoe tena hoe isy zavatra mihitsy zany tena anaky structure anankiray hoe iray mitambatra tout sauf Andry Rajoelina. Tamin'izany dia efa nanambana ary efa nampitandrina hoe orzala raha tsy vitanareo tout sauf Andry Rajoelina io dia ho lany premier tour Andry Rajoelina ary tsisy atahorany nareo menakavy. Tamin'izany dia efa miteny fa maninona no tsy Andriamatoa Marc Ravalomanana no mitarika ny fanoherana ary maninona tsy Andriamatoa Marc Ravalomanana no atao devant ka hoe aka ny fitondrana tamin'izany andro any. Tamin'izany andro any dia efa niteny an'izany hoe tsy mety satria zao aby ny antony tsy verenako intsony mba tsy valaparana amin'ny fandaharana ity fa samby malala daoly ny mpanaraka n'ity fandaharana ity hoe inona ny antony. Anisan'ny antony anankiray tamin'izany dia ny nandroahany Andriamatoa Marc Ravalomanana ny ambassadeur frantsay zay fantany mihitsy fa ary tokony ho tsapany mpanao politika malagasy fa manana lobbyinina matanjaka zany hoe la France zany fa tsy hoe mahafrantsafrantsa azy fotsiny amin'izao na ny hoe ny amerikanina fotsiny amin'izao fa rehefa miasa ny diplomasia na ny lobbyinina ampiasain'ireny fireneny lehibe reny dia tadio fa zahody ianao zay. Zay ny anisan'ny ngeda be ary tsy mameratra amin'ny teny an'izany hoe la Frantsa tena misakana ary tsy mety niverena tsy manaiky niverena ny Marc Ravalomanana eo amin'ny fitondrana. Tsy midiky zany hoe la Frantsa dia manohana morira nga Andry Rajoelina. Efa nilazaiko teto hoe à défaut d'un vrai leader, d'un bon leader qui peut être bon à gouverner, à présider, sinon diriger Madagascar dans un cadre noué pour le mieux vivre, pour le mieux pour la meilleure j'en ai gouvernance beaucoup plus transparente sy ny karazana, efficiente sy ny karazana zany dia tsy misy zay olo zay satria voablokiny ny Marc Ravalomanana eo amin'ny devant daoly ny baolina dia zay no mahatonga an'le situation bloqué ary zay koa mahatonga an'le olona le vahoaka malagasy aoriana ao ambadika misalasala satria
tsy misy identifié am'le leader nitarika izy na le leadership hitondrana le izy. Efa nisy any moa zany fifanarahana zay tokony tsy ho fantatry ny daolobe. Azoko lazaina ve sa tsy azoko lazaina? Mba hoe io zany ianao Marc Ravalomanana no ohatran'izao. Fa tam'izay fivoriany zay tsy tonga izy, io daty ny 10 juillet io, tsy tonga tao raha namana. Tsy kifia zany, am'izao fotoan'izao, ny tena marina de zao. Rehefa tsisy io leader io, na hoe efa misy fa miandry ny anjaranareo mpanao politika, anjaranareo mpanohatra no mitady hoe iza le olona, anjaranareo no mampisongadina an'le zavatra tsy voatery ho vitan'ny communauté internationale, zavatra tokony ataontsika menakavy no ampanaovina ny communauté internationale. C'est complètement aberrant zany. Misy zavatra tsy maintsy ataontsika, misy zavatra tsy maintsy miainga amintsika, dia anjaratsika zany mi-identifie hoe ity ngamba le olona. Ny problème zany de zao, tsy mahay mamaky teny, tsy mahay mamaky ny zavatra mitranga, ny mpanao politika malagasy. Fa variana atao amin'le fitiavan-tena daholo izy menakavy, dia ils ne voient que leur petit nombril. Ary encore hoe nombril hoe ahoana fantatritsika ihany zany teraka any Madagasikara any, tsy manambany mpitsabo malagasy akory, fa indraindray sazo tsy vita tapaka tsara akory ny nombril an'ireny olona ireny, de manahirana na mieritseritra azy ary. Ka eo amin'le fitiavan-teny zay dia be dia be ny zavatra voasakana. De eo zany tsika menakavy manontany tena daholo hoe na forceny Andry Rajoelina ihany le izy. Zao le izy, zao no teneniko, ary efa teneniko any. I Andry Rajoelina mahay miady. Fatany tsara mihitsy hoe tant que mbola tsy m'existe le leader, atahorany, misy atahorany ao. Fa nareo menakavy ny tsy mahatsapa hoe, ary tsy anjarako milancer an'izany, fa nareo menakavy ny tsy mahatsapa hoe ity ne le olona na ity ny ohatran'izao. Fa efa misy moa zany mandeha, moramora, tena mandeha, mora miadana mihitsy, de mbadika any ary ny tena marina ary atahorana, satria raha vao exposé amin'ny danger koa ny olona, dia mety miepoka koa izy ao anatin'izany zavatra zany. Ka tsy manahirana ny zavatra mitranga am'izao fotoan'izao. Ny zavatra mitranga am'izao fotoan'izao de zao. Hidina an-dalambe le malagasy, sahirana izy mieritreritra hoe amerina Marc Ravalomanana. Efa mba faly izy nahita an'le tojo, nandrasana indray le Marc Ravalomanana, io ary ampiseho fa say ianao. Satria ny tena marina ne sarotra ne ny sambotra zany Marc Ravalomanana zany, sarotra zany. Ary eo no tsy tsapan'nga Marc Ravalomanana hoe alefako an'ity, za mety ho Diome gasy, sy ny karazana zany. Misy zavatra tokony tena andrasana amin'ny rangahy zany, tsy ataony, fa reveny amin'ny resaka verbiage fotsiny izy, hoe haitsika io matahotra, tsy matahotra tsika rehetra ramandrika raha ohatran'izany. Fa eto moa zany de miandry, ohatrany hoe miandry vasoka fotsiny eo tsika menakavy, raha ny fahitako azy, fa tsy hoe inona no andrasana eo. Fa ny toujours est-il zany zavatra lazaiko de zao hoe efa ela no nilaza hoe tsy hisy atahorany Andry Rajoelina raha mbola zany hoe Marc Ravalomanana zany no ataonareo mpitarika ny tolona eo, tsy atahorany Rajoelina zany. Misy ny olona atahorany Rajoelina. Parce que misy ny olona atahorany ny Rajoelina, ary tena atahorany mihitsy, fa isika menakavy tsy mahatsapa hoe ianony zay olona zay. Misy farafahakeliny izy ray na roa, de arakarak'izay zany tokony hitondranareo azy sy ny fandehany. Reto tanora mbola vao misandratra, tokony mba ahay anetry tena ianareo fa tsy androany ianareo de mifangarongaro moa le zavatra, tsy verenako tsony amin'iny, fa de efa niteny taminareo fantatro ho lany Ramatoa Iarlala Ramanantsoa, ary ho forceny ny fitondrany io satria tsisy atahorany ny fitondranareo reny taimbava ny nga général, nga Korotamby reny no enitsika reny, dia
mazava ho azy fa marary reny nefa ho an'ny olona hoe zay vao mety ahenao reny dia marary tokoa reny fa isika eto am'ty fandarany ity tany amin'ny taona 2024 de fa miteny hoe raha izao no zavatra mitranga raha tsisy le mouvement tsara hoe tout sauf Andradjel dia momana fa izy nitady kiraronareo nareo izy nitady kiraro tsikitsika de io izy io amiko manokana de zao ny zavatra ho teneko angambany mba hamparary azy kokoa sy tena hoe ampiletika amin'ny fantsy ary mbola veriko ihany hoe ity fandarany ity tsy natao hanampy tambeny ihany nandeha hoe hanafy safondrahanina tsy pronizana izy ty fandarany ity pro vahoaka malagasy ty pro vahoaka malagasy ty ka de mba amparombotra kely ny mpanohatra de zao miarabany Ramatoa Arlala Ramanatsoa ako tsy haiko na efa ofisialy na mbola tsy ofisialy fa de atrosako ny tanako ia tam'izany volana zany ia 3 mois de cela atrosako ny tanako rehefa tonga ny hoe use falany dia samy eo tsika menakavy zay tezitra zay falifaly akoatran'izay tsy rarahako fa samy mafy tenenina sarotra tenenina daholo nareo menakavy sarotra atoro sasany moa atsoina zany atoro hoe zao ny tokony ataonao zao ny tokony anao tsy mamaly tsy maninona io izy io ataovy am'izay zany le mahay nareo fa satria misy dikany ngagirivo matoa tena hoe zay ny hoe zao ndray andro any mbola ho avokako eto amintsika eto hoe izy aby no président par hasard raha ohatra zay ny tokony ho fantatry malagasy araky ny tantara hoe izy aby tamin'ireo président sakaletaka reo ancien président sakaletaka reo no hoe ancien hoe président par hasard ka rehefa ianao no président par hasard zay dia tadidio fa sarotra ho anao zany hoe andeha hitory tsy hainao koa zany hoe tao hoe mitolona de mitolona mba tongavanao eo am'le toerana satria olo-kafa ny nahatonga anao teo ary circonstance hafa nahatonga anao teo za zao tonga de miteny anareo hoe i Andradjel tsy président par hasard tsy président par hasard i Andradjel tena niady izy ary tena nikombaka izy tsy moramora zany hoe camion telo camion nanenjika anazy tao an-trano tao amin'ny roa maraina fa tsy nahazo azy satria efa niomana izy koa moa nisy nanampy raha teo fantatritsika ny olona nanampy azy tam'izany ary ny olona nanampy azy tam'izany misy mimenimenina am'izao fotoana zao raha iteny angamba de gaga daholo nareo oaie eve zany fa de ndezy fa mbola ho avy ny fotoana itenenantsika zany hoe ity olo ity ne matoa mimenimenina ohatran'io nisy zavatra nandrasana tamin'ny Andradjel fa tsy nataony zany hoe le situation zany efa malalaka be mihitsy ny hoe iny tairo am'izay tsisy ary le ray tsy vonona ny andefitra na hitsara tena hoe zany probleman'le firenena zany blocage ora re olona fa mekotsodrano nareo anampy anareo aho fa tsy prétendre manao déclaration officielle tsy prétendre aka fitondrana fa no fanavotana an'le tanindrazana tsy manana raha izany nefa tany amin'ny taona 2024 no attitude ny Andriamatoa Marc Ravalomanana efa ely Andradjel tsy teo toko indrindrindrindra ka amin'ny fanojo amin'ny olona eritreretiny ny communauté ny communauté internationale na tsy afaka hiaraka amin'ny olona tsy mahay miara-miasa aminy sy tsy mahay ihany koa aloha azavy zay ahoana moa fomba iresahana amin'ny olona hoe miresaka ino tizy teo kipie ianao na hoe IDE indice de développement économique nefa ny indicateur de développement le roa ny embouteillage ahoana nafahanao miresaka amin'ny olona am'izany hoe inona hoe monsieur le président ahoana mandroso hoe le firenena zany hitanao fiaina embouteillage indicateur
karazana hoe indicateur de développement zany ny ambota ahoana moa ny ahafahana iresaka sy iara-iasa amin'ny olo loatra zany. Efa virina ivolobe ny tokony atao sy ny avina ienga ny asa mbola tsy mienga hatram'izao. Asa angamba ny mety ho avy any mihitsy angamba nyle asa filoham-pirenena frantsay angamba mety ho avy any mihitsy any amin'ny orina kely aho ana force hoe sy ny avy ty sy ny avy ty zay angamba vao mety ho ikoropaka daholo tsika menakavy fa zao ny zavatra teneniko. Miomana koa nareo mpanao politika malagasy fa zao alohany atongavan'izay mety ho tongany tonga de asy volona anankiray hoe tia ny solo-tenanay arengany mba tsy maro karavalmanana zay. Miangavy tena amin'ny lela-paladiana ndre mba maro karavalmanana mihitsy zany mba hiala devant la scène politique. Tokony ao anatiny aty amin'ny coulisses izy fa tsy devant ntsony fa simba ny sary. Ekena fa manan'olona maro karavalmanana, ekena fa misy député sy ny karazany grand izy. Fa ny tena grand mahatsapa hoe totra ny za foana ny origine sy source an'le échec aloha hijanona manampy anareo hanao fitiavan-tanindrazana. Zay ny tena grand zay andramatoa maro karavalmanana. Nanampy anareo tena nanampy anareo tena avec beaucoup de sincérité satria hoe eny aran-dao fa sao de mba manana marina andramatoa maro karavalmanana fa ny tena varina amin'ny zavatra scientifique fa dao ny spirituel na rahanara fa tena mialatsiny atoko tsy afaka milazo nareo olo maro karavalmanana fa tsy nanampy anareo Fleury Kotomala fa tena mialatsiny atoko. Mbola tazomiko le izy hoe ianao andramatoa maro karavalmanana no olan'ny fanoherana. Miangavy toko manana fanetretena atoloro olo-kafa ary liziny hoe ny tena marina rehefa tsy atolotra ao de misy zavatra hitsanganao azy ao de tsy ao anatiny ianao zany koa ne possible zany d'isoler seul anao. Ary za Fleury Kotomalala no miteny aminao fa misy amindreo olonao reo nefa any am-paosiny ny hafa. Averiko any za Fleury Kotomalala no miteny aminao fa misy amindreo olonao reo efa any am-paosiny ny hafa. Mijoro ka mijoro le zavatra de ohatrany hoe oaoa be fa tena any amin'ny fety ny marina. Tsy haiko nao hoe pokaty sa vola kakafitra ny filaza azy. Ka anao ohatrany tamin'ny tenenina tamin'ny andron'ny tany amin'ny 2009 hoe mielanao miloha. Refesany aloha ny herinareo. Diny ianao voatery gôly fa nielanao tao Iavoloha nandeha ny Tanjozotra nakany Antsirabe. Lalan'ny Antsirabe sy ny karazany ahafahanao nitsoka. Fa za miteny aminao zany fa tindra mitorako ty tsy izay le fisehony fa de maty à petit feu eo le parti de sasany lasary ka tsy mba za tsy miteny hoe mieux placé hitenin'ny zavatra mitranga fa fantatro tsy efa niteneniko hoe ho forceny Andry Rajoelina io merana Antananarivo io de nalany ara-tojo mampalahelo politika sady ny carrière politika ny tojo. Nalany ara-tojo tsy ho lany satria tsisy atahorany Andry Rajoelina ny fanoherana satria le vahoaka malagasy tsy andeha hidina an-dalambe mihitsy ameririna amin'ny maro karavalmanana eo amin'ny fitondrana ary ny fifanoherana zay mety misy eran-tany ka hanampy vahoaka malagasy amin'izany dia tsy mazoto mihitsy raha vao resaka hoe maro karavalmanana zany no mety akan'le fitondrana eny am-panidinana nizaniza koa moa zany le ravalmanana na le raiko ao anatin'izany tsy mipasy zany.
Zay zany ny amin'iny. Ka dia miaraba Andriamatoa ery lalàna manasoa, arabaina fa dia maleova, malasana, ataovy ny asa amin'ny zavatra tokony mampety azy, satria le zavatra tsy dia tena hoe azo tamin'ny fomba hoe ahoana ihany koa, fa tokony mba arakaratarehy vao zavatra hoe fitenenan'izay, ka le faso tsy izay no andeha hoe andeha rehefa tsy mety ny ataonao zay hoe zao zay vao miteny eto amin'ity fandarana ity, fa rehefa mety moa atao ahoana, fa dia mahay ianao zany, ka dia andao satria izy tojo ny lalanao. Andriamatoa Richard Ravalomanana Korotamby national. Ny olona rehetra zany hatramin'izay dia rehefa maheno ny nga Richard Ravalomanana dia miteny hoe tsy mahay ninoniny. Fiteniny zay inona koa ny fantatriny. Tena tiany adala mihitsy zany manaratsy olona io amin'io resaka fahaizana io. Tsy mahay ninoniny rendrika, tsy mahavory rendrika dia. Za moa zany hitako amin'le zay ho any avantage n'ity fandarana ity, afaka miresaka amin'ny olona rehetra. Hitako amin'le firesana zany tozako hoe tsy niveau ty général ty zany. Tonga dia tsapanao zany na raha ohatra ianao zany mba hoe mba nandalo kely fotoana mba nampianatra ianao zany dia tsapanao hoe ohatrany tsy niveau le bandy. Hafa mihitsy zany zany resaka zany hoe Andrima Olson, Rakotomanga Mijoro, Piet Gilbin, gendarme dao zany teneko zany na miresaka amina gendarme frantsay ary ianao aty andafy, hafa mihitsy misy zanak'le akamako zay zao, cousinko zay gendarme, cultivé reo, sady intellectuel no humble. Fity anankiray ty zany zay olona teneninao aminy dia tsy mahay ninoniny reny, anona fotsiny ohatrany zao. Za moa tsy niteny. Fa ndray andro reny dala zany ny teneko. Ohatran'izao, za ndray reny tena nidratana. Farany amin'izay izy nitsika hoe ianao ny tena rehefa tonga tsy mahay ninoniny ianao. Mbola avoakako moa zany zavatra zany, fa ndray andro any ho fantatra zao. Fa raha misy olona tena spécialiste amin'ny fitenenana hoe tsy mahay ninoniny iny, ary manambanimbany olona, tia manandevondevo olona, dia zany atao hoe Richard Ravalomanana, tsy manana namana zany. Misy rehefa manao interview, ilaina le mifampianatra zany, ilaina le mifanoro. Tsy Andriamatoa Korotamby no alaitsika référence. Fa rehefa manao an'io interview, indrindra zany hoe interview amina mpanao gazety, amin'ny sehatra avo. Pour ne pas dire hoe ampanao gazety misehatra amin'ny international. Ao anatin'io fanontaniana io dia tsy maintsy misy question piège. Ary ny olona andeha hirosa amin'izany atao hoe interview zany, amina resaka relation diplomatique, surtout takany hoe Russie sy Madagascar, tena délicat be zany, délicate be zany. Un mot déplacé, dia efa mety hanapotika zavatra maromaro, le ranony azafady toka, hanapotika zavatra maromaro amin'ny zavatra teneninao. Ary misy ihany koa le hoe rehefa manao interview ohatran'ireny koa dia zao, ho an'ny mpanao politika dia tsy maintsy mivaro tena. Misy exercice de style zany, ao le intervention métaphorique, maka mahafampisehoana hoe cultivé anao, faut maîtriser anao les langues de Molière,
manana caractère anao na profilana dirigeant, manager, diplomate. Ohatrohatran'izay zany hoe mba tokony mba olona hoe feno ny critère ray na roa ao anatin'izay hoe vao maîtrisenao le zavatra teneninao, ho teneninao surtout, na le interview mihitsy ny vao maîtrisenao, de bout en bout, ary ahafahanao nampiseho ny personnalité anao, directement na indirectement. Ny capacité anao, directement na indirectement. Fa ny zavatra niseho tamin'ny nga korotamby ity, dia tsy maintsy miseho na directement na indirectement ny capacité anao. Pour ne pas dire hoe ny incapacité anao. Tsy maintsy miseho directement na indirectement ny bagage intellectuel ao anatinao, ny maîtrise na non maîtrisenao an'le zavatra ataonao, la rationalité de vos dires, le pragmatisme de ce que vous donnez comme information ou renseignement. Ohatrany hoe be dia be zany zavatra teneko zany raha par rapport amin'ny lerankaty fa de za aloha zany bon, je vais dire que mety ho exigeant loatra angambany hoe ato amin'le accent aloha zany de fa tena hoe tena valaka be, tena hoe valaka be le bany zany ao amin'le accent aloha zany, tena hoe tena ahoana zany le ara. Za ve mibandy mizesitra hoe bandina avara-drano. Grave avara-drano zany hoe nanana olona tena hoe tena tsy maintsy ozy ny ara-tsirako zay tamiko. Raha te haharitra eo amin'ny fitondrana ozy, dia tsy maintsy manisy olona avara-drano ao anaty gouvernement. Ka ndray andrina ozy, dia ndray tsy mahafotsy, na tsy miambola. Tsy maintsy ao anaty gouvernement io ozy, reo ozy raha te haharitra. Dao atao tamin'ny andron-dratsirako zany. Fa zao ny zavatra teneniko anareo. Tena mahatsiaro tena hafa baraka, merina amin'ireny zavatra ireny. Tena hoe zalahy, tena manongy tena ianao hoe tena ninona lazaina dia tsy maintsy mirepresenté ny merina Andriamatoa Richard Ravalomanana. Dia tena reny ve tsika mianakavy reo olona? Indicateur de performance économique, embouteillage. Pasany nabôvo izy zalatsirako zay. Tany amin'ny ekolinina ny anarana zany. Zany nentina miakatra ery amin'ny sehatra avo ery hoe avo vous voyez à Madagascar il y a des embouteillages monstres. Qui dit embouteillage dit manque d'infrastructure, pour être précise, routière. Et qui dit embouteillage dit plus de consommation en énergie, c'est-à-dire en hydrocarbures. Et qui dit plus de consommation en hydrocarbures dit plus d'importation et dit déséquilibre entre l'exportation et l'importation, parce que vous avez une économie qui importe plus qui exporte. Mais ni importer, ni économie non. Zany misy déséquilibre zany entre amin'ny fidirany devise sy ny fivoahany. Petsaka kokoa devise mivoaka no midy, de milaza ve anao fa mandroso am'zany. Critère de ino izy teo?
de développement économique ny embouteillage. Mba nianatra ve la amin'ny teny zany le ty e. Na any amin'ny classe de 4e na any amin'ny CMR. Tsisy mpampianatra an'izany, na amin'ny première année en économie raha tsisy mpampianatra hampianatra an'izany. Fa tonga de zavatra négatif be zany. Qui dit embouteillage dit manque d'infrastructure. Aiza amin'ny flyover mbola tsy natao lahatra amin'izao. Mba teny lany avan'ity tsy mahay ninino. Mba hisatroka cowboy, mba fantatra lamole cowboy mpiandromby. Mba farafaratsy ny lamba amin'le cowboy le hoe farmeur. Efa nilazaiko teto. Rehefa misy an'ireny combat amin'ny MMA reny oa de zao. Atahorana mihitsy le bandy le feno tatouage. Tena masika nefa voalako iny rehefa teto tonga de tsy kafo ny ery anany ery satria nany antony. Variana amin'ny tatoué au lieu de mikotrana. Raha reto le inona le bandy silamo avy any Azerbaïdjan reny. Vita. Totran'izay ngiara Richard Ravalomanana. Variana manao fantaisie mametraka amin'ity. Iny ty voninahitra korotam-bikapsidy. Variana mametraka an'iny amin'le manteau. Farany ato anatin'ny saina tsisy tsony. Tsisy. Taiza teto amboniny tany isan'izany hoe général ianao hiteny. Any aminay ny embouteillage monstre. Ao anatina débat anankiray de 30 minutes, 28 minutes. Incohérence flagrante au pluriel. Au tout début, ianao miteny hoe any aminay ny insécurité tsy misy. Ary amin'ny farany anao mireconnaître. On dit la cocaïne koa fa tsy le cocaïne. Ny redondance tsy continue atsony. Tsy anao nga fa dikan'ny exécutif azo atao koa miteny hoe gouvernement indraindray. Fa ny tena grave de zao. Enoy ity zavatra ity ndrasa aloha asiko rano kely. Fa ny tena grave de zao. Ianao zany rehefa manao analyse, tena hoe lasa hoe manao analyse pédagogique nga. Da aveo ianao hoe tsy mety tsony za fa psychologique mihitsy. Inona pédagogie raisinao ao anatin'ny intervention nataony nga Richard Ravalomanana. Tsisy. Tsy misy. Afa-tsy ny hoe any amin'ny farany conclusion, mianarina reo rakisy. Mianarina. Fa toy miary lehilahy lehibe sasatry ny isan'andro manambany olona kay tsy maninino. Hitako moa tamin'ny le nanao tonga tao amin'ny assemblée le dala zany. Dia nanao kabary Ramatoa Christine Razanamasoa à l'adresse ny communauté internationale. Tsara zay kabary zay Sasa mba mangataka anareo mba maka an'izay référence zay hoe mba vakio fa c'était un discours digne d'une magistrate ancienne ministre. Je dirais même académicienne. Satria le zay koa tokony ho fantatritsika zany hoe ity miteny frantsay ity ne anisan'ny teny mahafinaritra eto ambonin'ny tany.
Misy karazany, arak'izay teneniko zay hoe anankitelo, le izy zany. Misy le français collégien, zay nivoan'ry, tsy collégien koa rary fa de école la, primaire. Nivoan'ry Richard Ravalomanana zany. De misy ny français soutenu. Soutenu zay izy efa sarosarotra zay a. De ao anatin'izay anao mampiasa an'le mot, maka forme na métaphore, maka forme na ampy exercice de karazana mamoaka an'le culture sy l'éducation anao ao anatin'le izy. Ary tsy tonga am'izay niveau zay nefany, raha tsy tia mamaky boky sy manao recherche, surtout mamaky an'itony le boky frantsay taloha tony. Ozy le olona zay hoe, les législateurs les regards nefa n'étaient même pas capables de citer une loi. Tena manantany le mpanao gazety hoe ahoana momba ny terrorisme sy nyzao. Tsy fantatry ny Richard Ravalomanana akory efa ela amin'ny malagasy no nanao lalàna momba an'izany ka nafahany niditra tao anatin'ny concert ny groupe mondial na état ny pays internationaux na mondiaux miady amin'ny ino izy teo terrorisme. Lalàna mihitsy zany amin'ny malagasy. Il n'en était même pas capable. Pour vous dire, même dans sa mission, propre mission, il n'a aucune maîtrise. De ny olona ve mpanao gazety ve ny ampianarinao ny fomba fiasana chambre basse sy ny hoe sénat sy ny gouvernement amina pouvoir semi-parlementaire. Anao zay ny manko izy teo. Zay zavatra tena ozy izy ny mpampianatra mais cela va sans dire. Non événement ozy izy ngiaranjeva professeur zay. De zao a matetika ny journaliste amin'ireny niveau reny matetika ho a sady surtout amina pays ohatrany hoe Russie dia olona ao anatin'ny renseignements généraux. Ary ianao zany la tafiditra ao anatin'ny kizo de soi-disant vita ny enregistrement. De matetika manko rehefa ao anatin'ny kizo zay hoe vita ny enregistrement zany dia azafady a vita ny enregistrement de hoe afaka miresaka am'izay. Fa matetika amin'ny mpanao gazety tompoko mbola mandeha io, mbola midina ny caméra de enregistrenao. De matetika amin'ny mpanao politika ao anatin'le out of recording, zany hoe tsy ao anaty enregistrement officiel latsony no miteniteny foana de nefa vao enregistré. Tratra ve hoe ty général ty satrosatrotra ty recrutement ty. Aloha tsy zany amaly azy. Fa ty asiako enonareo kely a. Eno kely ty. Izy tena no tena ty de afahanareo matsapa hoe ah bon? Misy question piège. Fa nareo tsy de naheno loatra an'ity zavatra ty hoe ahoana ary zany fisehoany zany. Fa ny olona oui, saotranao Lovatino, zao le izy a. Amin'ity fahazahoana diplôme ty koa misy karazany roa ny olona. Ary ity zany sy trapa tany am-pianarana. Tany am-pianarana de zao. Satria rehefa mivoaka tamin'ny fianarana dia misy olona na mamoron'orinasa raha tsy vitany akory
Fa mivoaka zao ihany, tovy ny fianarana natao. De niasa tany ambadika tany au bout de quelques années, gaga anao fa ahoana le ty ny lasa ohatran'ity. Ary misy ndray, tena tsy de navoto ao am-pianarana fa nahazo diplôma, de rehefa monsieur public ery izy, tovy ihany ny mpampianatra. Raha ohatra zao tamin'ny parcours-na géographie fotsiny zao de sahako miteny anareo an'izany. Mahita olona, mahita namana, mandeha ny interview tena tsy ao an. Nefa samy universitaire zao, samy mpianatry Dominique Ny zao ihany, samy mpianatry nga Gabriel Topila, mpianatry Jacqueline Rakotorso. Eny, tsy nanina koa tany amin'ny économie nga hoe Ruy Léonard sy ny karazany. Fa anaovana interview zalahy tena tsy ao an. De gaga ianao ahoana raha nahazoan'le tony diplôme. De ohatran'izany tony ry Sara Ravalomanana tony. Eny tony kosa ngamba diplôme par défaut. Natao fotsiny zay azahoana diplôma be mba ahafahana mamindra hoe zany manana an'izao e. Atao zay nazahoana an'le étoile maromaro sy lelalelaka eran'ny tanàna. Satria te ho arrivé, ho tonga eo amin'le arrivisme. Ka zay le dikan'ity le fantaisie, à gauche et à droite isaky mandeha ty. Le fantaisie amin'ny ery le anindrina hoe jereo, ino ndray mako izy zao manomboka mitondra famantarana andro volamena ndray izy iny. De tsy fantatry volamena io avaiza io na avaiza. Fa verina amin'le hoe tena irande izy amizay tsika. Zay ny aspect extérieur zany, zay tonga de tsy ilaina akory miditra amin'le zavatra tenenin'ny vokany, fa tonga de vao miditra ty ivelany anao tonga de vao ozanao hoe aleo mivoaka fa restaurant tsy mamely ty. Ndao ianao tsara ty fanontaniana ty an. Lasa le ianao tsika ty développer tsika tsikelikely. Entre nos deux parlements. Parce que la Russie et Madagascar ont une histoire de, voilà, déjà presque 52 ans. En 1972, qu'il y avait une première relation donc de coopération entre la Russie et Madagascar. Il y avait une révolution à Madagascar en 1972, parce que c'était le néocolonialisme avant. Et nous avons été victimes de sanctions diplomatiques et de sanctions économiques par la France et l'Occident en général. Et c'était... Est-ce qu'il y a lieu de parler de la France à ce moment-là, déjà? Entre la Russie et Madagascar, il y avait une révolution à Madagascar en 1972, parce que c'était le néocolonialisme avant. Et nous avons été victimes de sanctions diplomatiques et de sanctions économiques par la France et l'Occident en général. Et est-ce qu'il y a lieu vraiment de parler de ce qui fâche à cet instant? Et même dans l'interview en question, Ilaina Ventenezai. Bon, mamalytsika hoe Ilaina na tsy ilaina, tsy mbola tonga antsika fa araky ny teneniko teo de zao. Matetika ireny mpanao gazety reny dia mbola mienregistré de ianao le miteniteny fony iny any farany. Tsy vitan'izay ihany koa, fa matetika reny mpanao gazety reny de na izy en relation amin'ny renseignements généraux, na izy mihitsy no ao anatin'ny renseignements généraux. De zao, eno kely ty fanontaniana ty. Zafady an? Eno le fanontaniana le mpanao gazety an? Cette politique malgache d'ouverture ça impose, ça évoque également une diversification dans le choix des partenaires. Vous êtes
ouvert à toutes sortes de partenariats et vous n'êtes pas sous la tutelle d'une ancienne puissance. Nous, Ça évoque également une diversification Vous n'êtes pas sous la tutelle d'une ancienne puissance. Ça veut dire quoi? Vous n'êtes pas sous la tutelle de la France. J'ai, hein? C'est-à-dire, volontairement, les intérêts, la colonisation, sinzo, était-il vraiment utile, voire nécessaire ou indispensable d'en parler? Tis, précise. Oui, vous n'êtes pas sous la tutelle. Affaire que nous hein? dans le choix des partenaires. Vous êtes ouvert à toutes sortes de partenariats et vous n'êtes pas sous la tutelle d'une ancienne puissance. nous sommes en partenariat avec tout ce qui œuvre, Ouvert à toutes sortes de partenariats et vous n'êtes pas sous la tutelle d'une ancienne puissance. Teny tsara amizay valiny, ty afantaranareo hoe ahoana l'état d'esprit, inona zany ny zavatra nandana ny lerangaty tany, en fait et au fond. nous sommes en partenariat avec tout ce qui œuvre, tout ce qui accepte une coopération égale à égale. Normalement, donc, il ne devrait pas y avoir d'être inférieur ou d'être supérieur. Il ne devrait pas y avoir de colonisateurs ni de colonisés. Mais on parle d'égal à égal et plus de gagnant-gagnant. Vous savez que Madagascar... Ao. Mazava tsara zay, hein? Raha ohatra tenenina izy miteny an'le valim-panontaniana fotsiny menona, de ohatrany hoe sava le zavatra. Izy kosa miteny hoe d'égal à égal, tsisy colonisé sy ny c'est tout à fait normal comme réponse. Mais quand vous écoutez la question, quand vous écoutez bien le début de l'intervention, vous vous dites que il y a des trucs qui se passent et c'est pas clair, quoi. Écoutez bien. Y avoir de colonisateurs ni de colonisés, mais on parle d'égal à égal et plus de gagnant-gagnant. Colonisateurs et de colonisés, il fait allusion à qui? À la France. Izy no miteny en Russie. Non, ino tsara. Dans le choix des partenaires, vous êtes ouvert à toutes sortes de partenariats et vous n'êtes pas sous la tutelle d'une ancienne puissance. Dans le choix des partenaires, vous êtes ouvert à toutes sortes de partenariats et vous n'êtes pas sous la tutelle d'une ancienne puissance. Voilà, vous n'êtes pas sous la tutelle d'une ancienne puissance. Zany hoe libre nareo, tsy ny karazana zany hoe tokony tsisy ame le zavatra tenenin'le rimako, fomba le style iteneny azy, ary zay maha hoe bandy ahoana re zany hoe tsy manana an'le diplomatie ao anatin'ny rahany sy talentany sy zavatra tokony ho hainy, satria vitsy loatra le vocabulaire-n'le ranamany. Tsy ampy moa izy satria niveau CM1. De tonga de zavatra mahitsitsy zay mifanitsy lelany eo ny teneniny raha ohatra izy zao tokony teny hoe égal à égal, une relation gagnant-gagnant, en relation fraternelle, même diplomatique. Bah, nous aimons, nous apprécions les pays frères qui étaient là pour nous aider et nous soutenir. Mais pourquoi dire carrément coloniser, colonisateur? C'est parce qu'il a une cible.
c'est parce qu'il est là pour plaire, pour séduire. À quel but? Pour quel objectif? Elle était mila yenona nilotantona na batu andra fa yenona mputke yenochara fatadine. Et ça évoque également une diversification dans le choix des partenaires. Vous êtes ouvert à toutes sortes de partenariats et vous n'êtes pas sous la tutelle d'une ancienne puissance. En fait, le fantanina, c'est fantanine. Fa sous forme d'affirmation, ouais, confirmé ou rinzo tout zao, fa tsy la France rery, no miara-miasa aminareo. Ary nen'lery tsy hoe, tsy niteny fotsiny izy hoe, tsy la France rery, fa tena préciseny mihitsy hoe, ampianay zay le hoe relation colonisateur sy colonisé. Ça va 12, hein? Ça va 12, hein? Nous sommes en partenariat avec tout ce qui accepte une coopération égale à égale. Normalement, donc, il ne devrait pas y avoir d'être inférieur ou d'être supérieur. Il ne devrait pas y avoir de colonisateur ni de colonisé. Mais on parle d'égal à égal et plus de gagnant-gagnant. Vous savez que Madagascar est un pays très riche. Riche? Bon. What's that? But he was saying that your technique is wrong. And also the... Hiditra amin'ny redondance ndraiky. Mba enony ety de ozonareo hoe ahoana ary zany. Observateur zany, observer, miverina tsy haiko. Enoy de mamarana, de anao velomantsika menakava fa zay aloha ny épisode voalohany de manaraka tsika hiditra amin'ny zavatra fa mba servi kosa ngamba anareo zay enoy. De ce qui se passe ailleurs, Gaël arrive farane. Il autorise aussi les autres observateurs à venir à Madagascar. On n'a jamais interdit les observateurs internationaux, on n'a jamais interdit les observateurs locaux à observer les élections et puis à faire leurs observations de ce qu'ils ont vu, quoi. Est-ce que, de manière... Enjana be, tokony ho fantatritsika malagasy zany, se mba hiditra am'izany hoe concert na diplomatie zany, dia ny redondance, mo anankiray ao anatina courrier, tena tsy azo atao miverina indroa. Mo anankiray ao anatina intervention, tsy azo atao miverina indroa. Hoe observateur, observer, inona, nen'lerangaty fa tsisy namana. Raha mino koa ianao aloha ary de exécutif. Afahanao malala zany hoe, afahanao tonga de matsapa hoe, tsy ampy vocabulaire, tsy ampy mot le bandy. Misy mako zany hoe, zany niveau zany efa 10 000 mots zany. Ranjeva reny zao professeur Ranjeva reny tonga de vao maheno an'izany teny normal lao efa mifafazany général Ratsimarovono mako izy io hoe teny nul. Satria mpianany. Ary zao avy matsapa zany hoe tena marina le izy hoe il est vraiment nul. Ary izy tsy fanaratsiana fa c'est tellement flagrant. Ary izy tonga avy ny olona ianao satria ianao sasatry manaratsy olona, sasatry manambany olona. Zavatra zao kosa aloha, na malgré ny hoe zavatra misy qualité zany anankiray ohatra malgré ny hoe lalatina tsy tian'ny olona rakototra zavatra zany tsy nikarazana. Fa zao ny teneko anareo, lozany lalatina lavitra be français lery. Lavitra be mihitsy. Ary misaona n'Andriamanitra hoe lalatina akaman'ny lerony. Fa raha tany amin'ny adversité lalatina, na atao lalatina sidina io. Na atao lalatina sidina io, zavatra tsy maninninako. Niveau CM1 io, ka rehefa tsy ampy le niveau zany, tsy ampy le mot, dia zay sisa ny farany manao redondance. Et il autorise aussi les autres observateurs à venir à Madagascar. On n'a jamais interdit
les observateurs internationaux. On n'a jamais interdit les observateurs locaux à observer les élections et puis à faire leurs observations de ce qu'ils ont vu, quoi. De manière plus large, est-ce que Andriamanitra, tena mamenatra, tena marina mafy, tena hoe zany ve ny intellectuel gasy le olona. Tena mamenatra be mihitsy, tena. Il autorise aussi les autres observateurs à venir à Madagascar. On n'a jamais interdit les observateurs internationaux, on n'a jamais interdit les observateurs locaux à observer les élections et puis à faire leurs observations de ce qu'ils ont vu, quoi. Général, tena manaiky ianao, tena manaiky ianao fa tao ndray tiako. Aiza le izy, aiza le exécutif. Ça va tout, quoi. Déplacement, la promotion de la diplomatie parlementaire, il est même des moments où on cherche, on contacte les parlements d'un pays pour voir les investisseurs et on les fait entrer en contact avec l'exécutif. Là aussi, là, nous sommes en charge des collectivités territoriales décentralisées et lorsqu'il y a une... pas avec les armes, quoi. Alors, vous venez d'évoquer cette politique malgache d'ouverture et ça impose ça. Élection, il est obligé de démissionner et c'est le président du Sénat. Et moi, j'étais nommé, Rehefa nataoko ny compte, ity leranga ty zany, sady anao veloma, dia ohatrany hoe raha mafadraona empire, raha mafadraona mahay, tandremo, ary anisan'ny artiste tena tiako, fa dia amaratsika dia ametrika hira, toloratsika hira, exceptionnellement zany Korotamby mba ho menazy de mba sarankinina rehefa de ndao hifanao velomotsika, sika menaka avy, ndao are.